Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 7 martsa 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 8 marsa 2025 amin'ny enina ora maraina. Tombanana ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy noho ny fisian'ilay fiforonana rivodoza ao avaratra atsinanan'i Madagasikara. Ho mafy araka izany ny rivotra ka tombanana ho 35 hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Toamasina sy ny tanjon'i Angotsy. Hahatratra 50 hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora, mety arahina tafiotra 80 kilometatra isan'ora indraindray ny eo anelanelan'ny tanjon'i Angotsy sy tanjon'i Bobaomby manomboka ny zoma 7 martsa hatramin'ny alahady 9 martsa. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny hamafin'ny rivotra ireo toerana rehetra voakasika izany. Etsy andanin'izay dia tombanana hikorontana ihany koa ny toetry ny andro an-dranomasina any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy manomboka rahampitso zoma noho ny fisian'ilay fiforonana rivodoza ka hiteraka alondrano avy atsinanana izany. Hahery araka izany ny ranomasina, tombanana ho telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja manomboka rahampitso zoma 7 martsa hariva hatramin'ny alahady 9 martsa ny eo anelanelan'ny tanjon'i Bobaomby sy Toamasina. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alondrano ireo morontsiraka voakasika izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana matevina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Hery ny ranomasina, ahavoan'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra indraindray. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana matevina, indrindra ny any amin'ny tapany avaratra. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Toamasina, Anonjabe na Hery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra. Manoratra ny Taolaniaro, anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mahalana, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjo Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny alina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na diny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na diny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.